besoin d'infos, un CIV Radio. La situation est très importante pour nous. Nous avons fait un travail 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 pour nous. Balasa tsika panajana ry tomboka lasy tomboka vavy a mampatsiahatra ny sika Michel Ralbera fa ny fotoana ny fandalinana sy ny vaovao eto amin'ny radio antsifa moa dia manomboka amin'ny 20 sy sasany no ny toetra raza misy eto amin'ny firenetsika misy ny fandraisana ny vahiny amin'ny valora maraina ataony Michel Ralbera satria mbola tsy afaka mandray moa isika amin'ny fotoana mahazatra tahaka ny teo aloha zany ao aorianan'ny vaovao atoandro ny famerenana n'izao fandaratsika izao ny vaovao sy ny fandalinana dia amin'ny enora ariva izany ny alatsinainy moka hatramin'ny alakamisy tombokilasy tombokovavy a mitoy ny ady amin'ny coronavirus araka nambaranao moa Michel Ralbera hoe manodidina an'ity aretina ity izany no mbola actualité tsy eto Madagasikara ihany fa eran'izao tontolo izao mitoy ny ady na iraisam-pirenena na eto Madagasikara hatreto aloha zany tsy mbola afaka milaza na iza hoe raoviana no ho tapitra tanteraka ny valana aretina saingy ny ataony ny firenena rehetra kosa moa Michel Ralbera zany dia miezaka mitsabo ny marary manao ny fitiliana mametraka ny fepetra rehetra ara-pahasalamana na le hoe barrière sanitaire ary ankoatran'izay anisan'ny zava-dehibe koa mirazotra dia ny hoe mivonina tanteraka amin'ireo tetikady anarenana ny toekarena sy ny sosialy eto Madagasikara moa efa tena tsapa ny fikorotana ny fiainana isa-tokantrano misy ny very asa satria miato ny asa fandrarana any amin'ny sehatra tsy miankina indrindraindrindra sahirana ny ankamaroan'ny olona zany hoe tsy tena mbola miverina amin'ny laona aloha ny fiodin'ny toekarena amin'izao andro farany volana izao Michel Ralbera misy ireo orinasa tena mbola sahirana mieritreritra amin'ny fandoavana ny karaman'ny mpiasany ny jirama moa dia nambara ny filoham-pirenena hoe misy ny fandaminana no alavaina ny fandoavana ny faktura fa misy kosa nefa fandaniana hafa tsy maintsy atrehany isa-tokantrano toy ny sakafo ny sarandala ny taxi be ny ekolage any am-pianarana etsetra etsetra zany hoe etsika ilazana androany fa ao anatina fahasairanana aloha zany ny ankamaroany ny malagasy ary ny fanjakana kosa nefa etsakilany dia voatery tsy maintsy mitady zany ny fomba rehetra anamevanana an'izay hoe fahasairanana izay zany hoe izay tratra ny heri ny fanjakana malagasy zany tsy maintsy tokony ho ataony manoloana ny zao raharaha zao Michel Ralbera raha iresaka isika ny amin'ny hoe fizarana ny vatsy tsinjo natokana ho an'ny sahirana tany amboalohany moa nambara fa tokantrano hatrany amin'ny roa hetsy mahery no ahazo an'ity vatsy tsinjo ity amin'ireo faritra telo misy ny valana aretina fa hatramin'izao iresantsika izao Michel Ralbera ary iresaka manokana mikasika an'izay tsika androany dia misy ny fokontany zany tena tsy mbola nahita maso mihitsy an'ity vatsy izay zarainy fanjakana ity misy fokontany sasany nefa efa intelo miodina ny vatsy na ny filoham-pirenena aza moa azadonoana fa nanaiky mila fanovana toetsaina satria misy ny fanodikodonana ny vatsy fa ny afarany ary anisany tena teo hoe sary nanahirana tena ratsy Michel Ralbera dia ny nitranga teny Andavamamba tamin'ny farany herinandro dia nididiny besandro zany no manjaka satria misy avy hatrany dia maka eny an-dalana ny entana tokony hozaraina eny an-tokantrano ary tsy eny Andavamamba ihany moa fa hita amin'ny faritra maromaro raha ny fitarainana sy ny vaovao rehetra izay voangona Michel Ralbera zany hoe mbola tena lavidavitra ihany zany efa tomombana ny fizarana ny vatsy ho an'ny lamina ara-tsosialy ao anatin'izao valana aretina izay iainana izao etsy an-daniny ihany koa ny kareherimanana dia ny fifandonana eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny mponina teny itosy teny dia ireny ilana ihany koa fandaminana ilana faendrena ny fandraisana fanapaha-kevitra samihafa satria ireo mponina moa na eo azany hoe tsy fanarahan-dalàna
mety ateraka ny zava-misy amin'izao fotoana izao no manery azy ireny, tsy maintsy hanatanteraka ny fikaroana sy ny tadiavam-bola ivelomana, satria tsy maharaka loatra ihany koa ity fanampiana ity. Fanampiana moa ny an'ny fanjakana fa tsy hoe ny fiatoana manontolo ny fiainan'ny vahoaka malagasy iray manontolo ary ny ampahany amin'ny malagasy ihany koa nefa no mahazo an'izany fanampiana izany, satria misy sokajy ihany koa ao anatiny hoe iza no tokony ho ampiana, iza no tsy azo, iza no tsy ampiana. Ny fanampiana izay omena moa dia mbola anaovana fitsiriana ataon'ny tomponandraikitra isanisany eny anatin'ny kartie sy ny fokontany rehetrarehetra eny, hany ka manahirana ihany indraindray ny mamaritra azy hoe iza tokoa ary ny antsoina hoe sahirana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Raha ny fanazavana izay efa nety ny tomponandraikitra samihafa moa izay manao ny fizarana ireny fanampiana ireny dia mitsirinany amin'ny hoe inona ny toerana sy ny trano onenan'ny olona, manahoana ny toetoetra ny tranony, manahoana ny mety ho fitafiny ve tafiditra ao anatin'izay, izany hoe ny fahadiovana zany rehefa madio ny olona na mbola mitafy sy tsaratsara na efa tamin'ny taona lasa aza no nanaovany zany fitafiana izany dia iverina fa mbola hotoy ny olona manankatao ihany zany olona izany rehefa nampiasa ny finday ihany koa na dia efa tamin'ny dimy taona lasa aza ny nanana ny finday dia iverina fa ho manankatao ka tsy mila izany fanampiana izany. Eo zany no mahatonga ny fiarahamonina manjary lasa misy fikorotanana kely ao anatin'izao zava-misy zao ny afarano dia ireny ny araha nahita teny andavamamba ireny fa dia raikitra tokoa ny sakoroka ary raikitra ny didiny be sandry, satria misy ny sokajon'olona izay everina fa tsy tokony hisitraka anitoa ny fanampiana itony nefa mahatsiaro tena ihany koa fa sahirana amin'izao fotoana izao. Ny zava-misy mantsy teto Madagasikara dia ataontsika amin'ny teny frantsay ny hoe salte sy ny pauvreté, miaraka hatrany zany ireo hatramin'izay fotoana ela izay teto, ka rehefa mahantra ny olona dia maloto azy na masomary mitafy maloto ho azy na voretra moa zany raha ataontsika amin'ny teny mahitsitsy kokoa ny ilazana azy. Fa rehefa tsy izay zany ao anatin'izao fitsinjarana ny fanampiana izao ve dia everina tokoa fa tsy anisan'ireo sahirana, satria tao anatin'ny 5 andro latsaka kely zao no niiboka ny malagasy atao anatin'izay andro nisiny ny coronavirus teto Madagasikara izay, ny dikany mitotongana ny toekarena atao anatin'ny fiainam-pianakaviana zara raha nisy ny volaniditra na tsy nisy mihitsy aza ny volaniditra ao anatin'ny fiainam-pianakaviana. Etsy ankilany moa ny fanampiana indraindray tsy hita fa mandalo fotsiny ny mpitondra ny fanampiana amin'ireo tokantrano sasatsasany izay azo ambara fa miaina ao anatin'ny fahasahiranana saingy fijerena ivelany ihany no ataon'ny tomponandraikitra ny amin'ny hoe tokony ahazo fanampiana na tsy ahazo izany fanampiana izany ny tokantrano iray. Zany rehetra izany no ilana fandaminana lalina eto amin'ny firenena ka tokony hijerena dinin'ny ankehitriny, ny any hoe ahoana tokoa no hitazanantsika sy atrehantsika ny fanarenana ny ara-tsosialy sy ny toekarena eto Madagasikara, aoriny izao zava-misy iainana maneran-tany izao na sanatria mbola itoy ity aretina coronavirus ity ao anatin'ny andro na fotoana vitsivitsy na volana dia inona ary no iatrehantsika an'izany? Efa mba vonona ve isika eto Madagasikara ny amin'ny hoe inona tokoa no hahafahantsika mampidi-bola eto Madagasikara? Ahoana ny fomba hamatsiana ny mponina eto Madagasikara? Ahoana tokoa ny fiatrehantsika ny hoe famokarana hahafahantsika manondrana ny ivelany, satria izany zao mety ho filana maneran-tany aorinan'izao krizy mahatsiravina misy eto amin'izao tontolo izao izany? Ahoana ny fomba hiatrehantsika izany? Ahoana ihany koa ny fomba hahafahantsika mandamina ny tiny resaka solika itony, satria efa kotaba isan'andro isan'andro any anatin'ny tambatsotra serasera any anatin'ny fiarahamonina ny hoe tany amin'ny 70 ne na enina $70 no nividianantsika solika tany amin'ny volana janoary na febroary ny barila iray ka novarotantsika hatrany amin'ny 100 ny litatra amin'ny lasantsy ary 100 ny gazol, kanefa efa tafidina ty amin'ny $10 ny vidiny amin'izao fotoana izao mitseny iraisam-pirenena isika eto Madagasikara, nefa mbola miazoazo sy mijanona eo amin'izay vidiny tany amin'ny $70 izay hatrany, zany hoe azo lazaina fa tsy misy mahafehy mihitsy ve ireto kompany vaventy eto amintsika ireto mba hahafahana miaro sy manarina ny toekarena sy ny sosialy farafahakeliny hanamaivanana tanteraka an'izao zava-misy zao? Manamaivana ihany koa no mety ho fampiasam-bola ataon'ny fitondram-panjakana mantsy zany raha mba farafahakeliny midina ny vidin'ny solika any amin'ny atsasany manaraka ny vidin'ny solika eo amin'tsena iraisam-pirenena dia ho moramora ihany koa, satria mbola maro no vokatra misy eto Madagasikara aloha amin'isika amin'tenyizao mba hahafahana mifamatsy sy mifanometanana ho amin'ny fanarenana n'izany toekarena sy ny sosialy izany.
Hatramin'izay ka hatramin'izao moa Michel Ralbe raha efa volana vitsivitsy no niresantsika nyity hoe resaka solika nambaranao ity a afa tsy mbola misy aloha zany ny tompon'andraikitra eto Madagasikara mitondra fanazavana amintsika ny aminao hoe inona no antony mbola mampianahena ny vidin'ny solika amin'izao fotoana izao amin'ny tany ambony na dia efa mihipa aza eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Any any ivelany moa miezaka mitondra fanazavana ihany Michel Ralbera ny aminy hoe tsy maintsy misy ny fitsinjovana aloha zany ny hoe sandany vola dolara mifandray amin'ny resaka vidisolika dia tsy maintsy tandremana ny mikasika an'izay. Fa ankoatran'izay moa Michel Ralbera satria efa niresaka isika nyity hoe lafiny ara sosialy misy fiatraikany any amin'ny fiainana andavanandro ny mponina ity isika ihany koa dia efa nanolotra zosikevitra satria ny radio antsiva moa dia tsy faly fotsiny nitondra tsikera na ny fanamariana tahaka izany fa efa nitondra resaka ihany isika natsitsikitsika moa Michel Ralbera no hoe mba ahafahana mitantana tsara zany an'ilay fanampiana ara-tsosialy satria na kamaroany ny tokantrano amin'izao izay miasa na tsy miasa dia mila ny fanampiana dia nitondra sosikevitra isika any aminy hoe tokony hovaina ny fomba fiasa eo amin'ny resaka lela vola ohatra no omena amin'ny alalana ireny fanampiana ara-tsosialy ireny. Efa nitondra zany ny sosikevitra izany tokoa tsika ny karery manana ny aminy hoe samihafa ny filana ao anatiny isatokantrano dia tokony ny tsirairay zany no afaka mahafantatra ny aminy hoe totahaka an'izao no filana misy sy ny filana tokony hitadiavana zany dia tokony ho lela vola io zao efa misy ny ataon'ny fidy amin'ny tosika fameno io izay ho alefa any amin'ny isan'ny olona zay omena sy sitraka n'izany fanampiana raha etsy ariary zany dia tokony hoe tatahaka an'izay zany ny endriny satria tsy misy tsy mikaikaika moa amin'izao fotoana izao. Izy io moa dia mbola ohatrany hoe any amin'ny fito alina ihany koa ny olona hisitraka azy io ny be antitra ihany koa aza nefa ny karery manana ny be antitra ihany koa eto Antananarivo zay fa raha etsy mahery eran'ny Madagasikara io Antananarivo zany a fito alina reo be antitra ihany koa nefa dia mety misy tsy azo misy tsy azo satria mbola jerena koa hoe mananjanaka ve misy manampy ve dia samy sahirana zany ny rehetrarehetra zany hoe ny karaman'ny mpiasa anankiray zany raha ohatra ka manana ray aman-dreny izy dia sady ameloma ny tokantranony no amelomana ihany koa ny ray aman-dreny ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Etsakilany nefa ireo orinasa sasatsasany ataka ny orinasa zibe ohatra dia efa nandefa ny mpiasa ny atry nomaly ary betsaka ireo notaraina fa hoe nomena fanampiana kely fotsiny ihany ireo mpiasa tamin'ny alalan'ny hoe biscuit sy ny paty iray sase iray finosana izay nomena de hoe afaka mitady asa ianareo na de efa niasa tao anatin'ny 20 taona raha dia naneho ny tsy fahafaliany moa reto mpiasa ireto izay nieritreritra fa hiverina hisoratra anarana indray andray ny asa ny omaly dia izay ny fitarainana izay azo teto amin'ny radio antsiva mahakasika ny reto mpiasa ny zibe ireto a dia tatahaka an'izany no zava-misy eto amintsika ny karery manana amin'izao fotoana izao ka mahatonga antsika ametraka sadiny amin'ny hoe mila fanovana aingana ihany koa zany itony drafitra ara-tsosialy izay aparitaka itony heverina fa metimety kokoa ary hotafita any amin'izay tokony antefany ilay fomba atao amin'izao fotoana izao ny hoe andeha lela vola tokoa no zaraina dia alefa zany nininina zany andefasana azy io ary mandray an-tanana amin'izany no ny positra malagasy ao anatiny hoe fampitana nyreny volo reny ho an'ny olona zay andray an'izany tosika izany everina ihany kosa nefa fa tokony hivelatra misimisy kokoa satria raha mbola miamohitombo ihany ity fiboana ity dia mbola mety atraika ihany aloha zay rehetrarehetra izay etsakila moa zao ny eo anivon'ny taxi be zay mantsy nyndresantsika ny vidina solika teo hoe maninona raha tsy any zany mba hojerena izay vidina solika izay a mba hahafahana satria ny taxi be amin'izao fotoana izao dia tsy mitsahatra ny miteny zany amin'ny hoe miteraka fahatiantoka goavana ho azy ny fepotoana sy ny olona azo ny oetiny kanefa ny vidin'ny solika mbola miazoazo ary amin'ny efajato sy telo arivo ny vidin'ny gazola eny amin'ny pompy. Fa amin'ity aretina coronavirus ity koa Michel Ralbera zadonoana fa miaraka amina resaka hoe vola be na famatsim-bola avy any ivelany moa indrindraindrindra enontsika moa fa any ivelany zany dia tena vola be tokoa no atotony hoe firenena lehibe a anarenana ny sosialy sy ny toekarenany zany hoe rehefa miresaka dia hoe miliara na euro miliara dolara avy atrany dia eo ambony latabatra misy fiatraika amin'ny foana moa zany amin'ny lafiny politika ara-bola efa nentsika teto mikasika an'izay Michel Ralbera fa raha iresaka ny eto Madagasikara isika dia nilaza moa ny ministry ny
ny toekarena sy ny fitantanam-bola fa nahazo famatsiam-bola isika raha atotaly zany dia any amin'ny hoe efatra amby efapolo sy efajato faingo folo tapitrisa dolara ary nambara ny ministra fa misy ny efa tonga ao amin'ny banky fuibe, misy ny vonatosonia, misy ny andalana ny fahazahoana azy fa raha mihaino isika Michel Ralbera ny mpanao politika malagasy amin'izao fotoana izao ny olona sasantsasany any amin'ny fiarahamonina dia tonga dia tsorontsika hoe tsy miresaka firy mikasika an'ilay hoe arety mandoza izay misy eto Madagasikara fa ny vola azo ny fanjakana. Misy mihitsy aza moa manao kajikajy amin'ny hoe ho azo isatokantrano ve ny vola, misy fangatahana mafy dia mafy izany amin'izao fotoana izao miantefa amin'ny fanjakana amin'ny tokony amoahana ny mangarahara sy ny sisa mikasika an'itony vola izay azo avy any ivelan'ny tony. Misy moa manisa mihitsy ny hoe firy ny kashbosy, firy ny arotava izay nozarainy ny fanjakana, nozaraina teny amin'ny fokontany firy taona ny vatsitsinjo, aiza daholo ny vola azo sy ny sisa sy ny sisa. Izany hoe rehefa mibahana loatra ohatran'izay ilay ady hevitra Michel Ralbera dia tonga ny amin'ny hoe manangona vola ny fanjakana amin'ity aretina ity dia sanatriavana izany misy tsy mino na mihaino akory izay lazainy tsy anivon'ny CCO. Isika eto amin'ny radio Antsiva moa ao anatin'ny hoe fandalinana Michel Ralbera miezaka hatrany mba ho objektif araka ny tokony ho izy efa nanao fanamariana ihany isika tany amin'nyvoalohany tany any aminao izao tontolo izao tokoa dia tena sahirana ara-bola na ara-toekarena na ara-tsosialy ao anaty tokoa moa ny fomba anampiana izao tontolo izao antsika indray ao anatin'ny fanomezana ny volabe fa ny eto toerana moa dia efa nilaza izany tamin'ny malagasy ny tompona andraikitra ary nanome mihitsy ny antsipiriany ny ministry ny toekarena. Tokony hipetraka izany ny fanontaniana amin'izao fotoana izao Michel Ralbera efa tena tonga tokoa ve ny vola izay nambara ny fanjakana fa hoeto Madagasikara ao anatin'ny vola dia firy amin'ireo mpambola izay nyresahandreo no tena atokana ho an'ilay hoe fanampiana aloha ny tetibolam-panjakana, firy no tena atokana ho amin'n'ity ady amin'ny COVID-19 ity satria ny volabe resahana ohatran'izany Michel Ralbera tsy ampy ny antsipiriany dia mazava loatra fa mandeha ny ady hevitra ry asadonoana fa ny malagasy dia ny sasantsasany tia misintona ho any amina hoe polemika izany hoe ady hevitra tsy misy ivoanao ary mety tsy anana marina mihitsy ianao raha toa ka tsy tena mivoaka ny voalazantsika teo ny ohatra vitsivitsy Michel Ralbera tokony ho valiany ny mpitondra fanjakana. Raha tao anatin'ny vanim-potoana ara-dalàna isika izany hoe tao anatin'ny fotoana normal dia misy ny hoe fampindramam-bola ataony firenena ary niatrika n'izany zao ny firenena tamin'ny fitondrany repoblika faefatra tapan'ny voalohany. Volabe mikararana no arantiranty ery anoloana saingy rehefa alefa le vola dia ino atsontsika hoe compte goutte zany nomena ao anatin'ny vanim-potoana ara-dalàna zany anika rery manana dia izay le fomba fiasanyreto hoe milaza ho mpamatsivolika zany hoe karazana misy hoe effet d'annonce be dia be ao anatin'ilay famatsiam-bola dia tonga ndray koa zany ty le COVID-19 dia mandeha ihany koa toy ny effet d'annonce itony hoe izay ame vola zao zay ame vola zao saingy ny tokony ho tadidintsika tokony ny sokafa ny saintsika dia ny amin'ny hoe mety misy antony hafa moa no mahatonga azy anao an'ireny hoe apetraka sady ny karazana bariera ery aloha ery hoe aza manao an'izao ianareo manao an'izao raha tia azo anytony volotony zany hoe karazana atao fanambazana ery ambony ery zany ilay vola resahany eo zany hoe rehefa mandeha tsika ka mandeha makany amin'ny fikaroana fanafody ohatra dia niazakazaka be ny hoe izay ame vola zao zay ame vola zao mety ho vola resahana fotsiny aloha reny fa tsy mbola misy akory ilay vola omena, tsy mbola misy tonga ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana fa te entina ilazana fotsiny hoe aza midikiditra amin'io fikaroana fanafody io ianareo fa tsy mety io a fa itony ny aloha ny vola andrasoka raha tia azo an'ity nareo dia ajanony io saingy tsy nijanona tamin'izay moa ny fitondram-panjakana malagasy fa dia nandeha hatramin'ny farany izy zany hoe tafavoaka n'ilay CVO na ny COVID organix amin'izao fotoana izao dia iono mandeha indray ny karazana fanaratsiana maro samihafa any anatin'ireny serasera iraisam-pirenena ireny. Ny tiatsika ambara zany anika rery manana ao anatin'ny itony vola itony satria
atao fotsiny zay abe ady hevitra ny malagasy ao anatin'ilay izy dia arantirantiny hoe misy vola efatra mbefapolo mbefajato faingy folo tapitrisa dolarany ho an'ny Madagasikara, saingy io a dia tokony ho ambaran'ireo mpamatsy vola hoe lasa tafiditra ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana tokoa ny fahafiriny ireo, ary ny tompona andraiky mpanjakana ihany koa tokony ilaza mazava hoe ity ihany anie ny vola. Tsy horery antsika akoryny hoe tongy io na tsy tongy io a, fa ny mety amintsika dia ny hoe inona ny mapety ny firenena amin'izao fotoana izao. Raha tamin'ny taona sivy sy roa arivo isika niatrika krizy goavana, ny fanilaza isika maninona moa na amidy aza ny andramena mba hahafahana manarina ny toekarem-pirenena malagasy, ary zany mihitsy zany ny tokony hivonoana antsika. Tsy ilaina sitesy zany a, tsy ilaina nininona fa ny fiandrianam-pirenena no entina miatrika n'izany rehetrarehetra izany, satria any ivelany tokoa nge dia samy mahazo hoe vola roanjato sy arivo dolara daholo nge isa tokantrano, na ny mitetina hatrany amin'ny dimy tapitrisa ariary latsaka kely anyhoany izany vola azo zany. Zany hoe ho azy ireo dia mbola ny ao anatiny aloha no mahamaiky azy, fa isika ve mino fa tena laharam-pamehana ho azy tokoa isika. Raha toka efa niantsoantso ry Italia tamin'ny fotoanandrony hoe mba vonjeo zay ampio zay a, dia hoy ny firenena eropeana hoe aleo aloha samy mba mamonjy ny tenany, fa tena raraty a zava-mitranga amin'ny resaka fipartahany COVID-19 ity, dia androany isika mandrehan'izany fa isy fanampiana goavana atao a, dia mametra-panontaniana isika hoe tena ho alefa tokoa ve ireny, sady atao mihita tao fotsiny a eo ambonin'ny lohan'ny mpitondra ty Afrikany amin'ny hoe raha te azo an'io nareo a ajanony tony karazan-javatra iverina fa andehananareo hihoatra any Eropa sy ny tandrefana ireto. Izany hoe karazana serasera na communication koa zany ilay izy Michel Ralbera tokony ho azavaina amin'ny malagasy isatokantrano a, malagasy isambatan'olona no hoe ahoana marina ny tena fandehany tony vola izay lazaina moa fa hoe azo avy any ivelany a miditra amin'ny kitapom-bola. Ary marina nambaranao Michel Ralbera tamin'ny voalohany dia nandrangaranga ny volabe ny communauté internationale sy ny miaraka aminy rehefa mialohany hoe amikarantsika ny fanafody a, dia ny mpitondra fanjakana moa ny ministra nylaza koa fa tonga izay vola izay fa ny tokony ho andraikitry ny mpitondra fanjakana efa na ny mpanao politika koa ny Michel Ralbera tokony hiezaka hitondra fanazavana zany any amin'ny lafiny sy ny ilany a, tena fomba azahoan'ny vahoaka azy. Zany hoe ny fanontaniana zany zao Michel Ralbera hoana tokoa moa zany no any atsenana ny banga rehefa ohatra ka hoe tsy miditra ny hetra amin'ny fanjakana, satria nisy mesura mantsy na fepetra tena nyraisina mikasika an'izay hoe afaka tsy manao déclaration na hetra aloha na fanambarana hetra ny orinasa mandritra zao fotoana voafetra izao a, dia inona marina moa zany no aminonany banga ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana. Zany hoe ny miteny eto Madagasikara zany, satria misy miteny hoe lasa politika ilay fahasalamana Michel Ralbera, fa ny miresaka politika koa tokony hanazava tsara hoe ahoana ny tena fandehany zany hoe volam-panjakana, ahoana ny fandehany zany hoe lalana tsy maintsy arahana sy fepetra tsy maintsy arahana ao anatin'ny volam-panjakana, ary ny ministra sy ny fanjakana koa dia tsy tokony teny fotsiny misy mpanaramaso volo fa aza taitaitra, zany hoe sady mila mangarahara no mila mahafantatra ny antsipirihany ny vahoaka malagasy. Tsara ho fantatra ihany aloha ny karery manana ny fanentsina hoe tahirim-bola iraisam-pirenena ny FMI rehefa mamatsy vola, dia io vola io dia avy hatrany dia vola devise io zany no omena ny firenena tsirairay avy, io ampidirina ao anatin'ny banky fohibe zany io, ary io dia natao hitsinjovana mihitsiny amin'ny hoe fividianana ireo entana tsy maintsy ilaina ny ivelany tahaka ny solika ohatra, dia io no ividianana ny solika satria ny ariaritsika tsy afaka ividianana solika, ny ariaritsika ihany koa nefa tsy afaka andoavana ny trosa. Ary efa nilazan'izany ny tsy azo andoavana karama azafady fa tsy maintsy andoavana trosa ny devise zany, fa ny ariary no andoavana ny karama, de raha ohatra ka ny ariary tsy azo andoavana trosa dia ampitataovana trosa indray zany tsika mba anefana ny trosan'izy ireo, zany hoe tombontsoan'izy ireo ihany aloha no tena mibahana ao anatin'izany hoe famatsiam-bola ataon'ny tahirim-bola iraisam-pirenena izany, apetraka io vola amina devise mba ahafahana manome ny trosany sy mandoa ny trosa indray zany any amin'ireo firenena samihafa moa zany. Dia ohatraohatran'izay satria ao anatin'izany ange misy ny antsoina hoe AFD ny BAD sy ny sisa sy ny sisa, dia
tsy hoe averina any amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena akory zany le trosa resahany io, fa hoe mba hahafahana mandohan'ny trosan'ireo rehetrarehetrareo a dia asena mibabitrosa fanondroana isika izay tataovana, zany hoe trosa mibabitrosa izany ataontsika zany efa naveantsika teto matetika zany. Ny an'ny banky iraisam-pirenena indray moa dia resaka tetikasa no tena vatsiny vola, de io tsy homen'ny fanjakana io moa ny vola fa dia tsy maintsy ny fidy no mitantana azy, ary ny ampahany betsaka miverina any amin'ny banky iraisam-pirenena ihany, fa ny trosa de ho alohantsika ihany zay rehetrarehetra amin'ny akapobean'izay a, dia io zany ny ataony hoe ohatra hoe tantanany fidy zany lay famatsim-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena amin'ny alalan'nytony hoe transfert na lay tosika tosika, io zany de mitentina 10 milliards ariary, zany hoe zany rehetrarehetra izany any so mantsy isika mieritreritra fa be mantsy nanao kajikajy teto hoe raha zaraina 5 amby 20 tapitrisa tokoa ireo volabe ireo de samy manana an'izao sao avy, kanefa tsy izay zany mety hovipetrany, ka izay mahatonga antsika ametraka an'izany amin'n'ity androany ity ny hoe ireo volo ireo koa ve efa tafiditra tanteraka eto Madagasikara sa tsy mbola tonga eto Madagasikara zany volo zany. Ny tiana ambara ao anatin'izay rehetrarehetra zay zany dia ny ady hevitra be dia be zay mitranga amin'izao fotoana izao ilana fanazavana fa lasany amin'ny ady varotra ara-bola zany zao ny ady hevitry ny rehetrarehetra, dia eo zany no tena manahirana dia adino lay fiatrehana n'lay aretina etsakila nefa lay aretina COVID-19 dia somary ahitana zavatra somary manahirana ihany hoe fa tonga any anivo ny fiarahamonina olona efa niatrika ny confinement, dia rehefa avy eo indray a atao testa dia lasa positif indray, dia zany zao somary manahirana. Dia iza moa zany zao mba hoe miady hevitra amin'izany, fa ny ady hevitra mipetraka dia lay amin'ny hoe mifanohatra foana ny hevitra ohatrinona ny vola lay vola, nefa araka nambarantsika teo dia tsy fantatra na misy na tsy misy zany volo zany, na misy ihany koa na nylazaina efa misy aza dia mety ho volandoavana ny trosan'izy ireo ihany lay vola efa miditra ao anatin'ny kitapom-bolantsika, fa tsy kitapom-bola ho tonga any amin'ny isam-baravarana akory izany famatsiam-bola resantsika izany. Atreo aloha zany ny fandalinana amin'n'ity atoandro itya hiaraka amin'ny njakandriana vonosoa ka tiarandriarinirina indray sika ao anatin'ny fanoizana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio an'izy vazadino rehefa amin'ny 7 ora ariva, dia ho avy eo ny namana Ismail Razafinarivo a hitondra ny famakafakana ao anatin'ny fandarana ny marina iverina ihany zany rehefa amin'ny 8 ora sy sasany eto amin'ny radio an'izy. Olona valy tamin'ireo 10:40 tsy tratrantso ary notadiavina fantatra fa nandeha tamin'ilay taxi Bruce aliazo any Toamasina ny 8 ny volana aprily teo zany no efa nanatona ny tompona andraikitra hatramin'ny maraina. Rehefa naheno ny vaovao sy ny antso natao tamin'ny alalan'ny fampalalam-baovao izy ireo dia nisafidy ny nanatona avy hatrany ireo tompona andraikitra. Tsy misy atahorana ny momba azy ireo satria efa natao fitiliana ka izy valo dia voamarina fa tsy mitondra ny valana aretina coronavirus. Ny resaka ny fanaovan'ny radio antsiva tamin'ny jeneraly Elaka Olivier Andriakaja mpandreraka benjy eny anivon'ny CCO Ivato no arahina toy izao amin'ny alalan'ny antso ny telefona. Ya, marina tokoa ny voalazanareo a, nisy filazana mihitsy nataoko teo amin'ny fahitalavitra omaly a, nisy voyage tana tamatavy zay ny kôtisy moa ny kooperativa ny kôtisy no nisy andreo olonareo tamin'ny fahavalo volana avril tamin'ny fitoana aty mazava ho azy moa zany. Amin'ny ankapobeny dia misaotra an'Andriamanitra atsika fa raha tadidinareo tokoa 10:50 nisy andreo olonareo amin'izao fotoana zao zany a, ny anakitery ihany tsy mbola hita fa ny anakivalo tamin'ireo dia efa hita daholo, ary misaotra an'Andriamanitra atsika fa rehefa natao ny fitsiriana dia lay mihita na negatifa no vady ny fitiriana zay natao tamin'zareo reo. Raha ny angobaovao azonay aloha dia ny sasany TDR, ny sasany tena prélèvement mihitsy no natao, de zay nahitana an'le lay négatif tena zareo mihitsy no nanatona. Rehefa nahena n'lay vaovao zareo tsy nahita n'lay fitadiavana satria tsy vao androany koa izy io no nataotsika, fa nisy fotoana maromaro ihany dia zareo mihitsy no nanatona avy hatrany. Olona telo nandeha tamin'n'ity taxi Bruce ity kosa no mbola tsisy tratrantso amin'izao fotoana izao, ary mbola mitohy ny fitadiavana azy ireo hoihatrany fanazavana. Fa le olona anankitelo zay tsy hita dia tany marantsetra le hoe Elgatranna, Raharsen Samuelina, Roxanna, ireo zany no mbola tsy hita
fambolanaovana antso azy dia ny fanentanana ny olona aloha zay mahafantatra azy ohatra ny antso efa natao reny a miezaka moa zay satria misy laharana tarbi any nataondry zareo teto a fa tsy mbola azo io antsonan'io laharana io zareo fa tsy azo mihitsy fa mbola manao fanentanana atany amin'ny mpiaramonina indrindra moa amin'ny tenany zareo reo a satria fiarovana ny aina araky ny voalazako teo ambony no antony anaovana an'izay ny hoe fahitiady moa tsy de hoe misy fikaroana tsy hoe olona nanao elfa bevavy reo ka hoe anaovana hoe ho anytaizina ohatra an'izany fa ny fanentanana ny atonga asainan'ry zareo a mba fiarovana ny aina indrindra ny eraky ny voalazako teo a tsy mipiaraberina aminy dia mbola manao ny antso avo zany zahay amin'ny eto amin'ny centre de commandement opérationnelny covid-19 a mba hiantso mba zay mahafantatra ny misy azy na raha maheno zareo amin'ny heligatranona raha arseny samuelina madame rosanna mba anantsona avy an-trany a ny toeram-pitsaboana fantazoma ray maso ilay olona iray voamarina fa mitondra ny aretina coronavirus tao taolany azo efa misy ihany koa moa ny fanadiadiana atao amin'ireo olona ny fanerasera aminy ho an'ireo efa natao fitiliana ka tsy mitondra ny aretina covid-19 dia mbola mila mitandrina trandry ny fihetsika fisoroana na ny geste barriere izy ireo toy ny rehetra zanytry mba hisoroana ny izay aretina coronavirus izay seho hiatrany fanazavan'ny jeneraly Elaka Olivier Andriakaja. Ny mikasika an'izy iny a fa mbola atao ny fanamarinana fanondrony ny afantarana ny tena marina satria tsy maintsy ny zavatra ny fepetra ifandraisina aloha dia nitohizana ny isolena izy a nandray mandeha iandrasana ny confirmation na hoe reconfirmation ngamba ny azo ilazana azy a nikasika n'ilay tranga mazava ho azy a zay mihitsy nge ny ampy ny mpadiavatsika nyreny rehetrarehetra reny no ampahalalana ohatra fotsiny nge iokany kokisy io e nareo fa rehefa nitondra n'ilay tsy mikaretina zany a ilay chauffeur dia tsy maintsy jerena daholo izy ny olona nyfampikasokasoka amin'ity olona aty dia rehefa natao zay no vao hoe azo antoka zany hoe tsy maniny ianao dia mitovy amin'izay ihany koa nizaniza rehefa ohatra ka nahitana n'izay tranga zay dia anaovana enquête izy a jerena daholo zay le hoe investigation iza ny fanerasera taminy dia tsy maintsy efa mandray an'izay ndraikitra zay avokoa ny any amin'ny ratsa mangaika rehetra any amin'ny faritra zay misy an'ilay toerana atsiry zareo reo ihany fa tsika mianakazy na dia ireo ara nahazo tombony a anaovana zaina zay a dia hita fa hoe miiba na négatif araky nyvoalaza teo ny testa natao aminy a efa tokony hifaly izy fa tsy midiky zay fa tsy mila mitandrina mitovy amintsika mianakavy ihany a ny fipetra rehetra mikasika ny olona tirairay dia miatra amin'ny olona rehetra ny olom-pirenena malagasy zay mipetraka eto amin'ity nosotsika ity farafitra iray ao anatin'ny firenena mikambana kosa ny OMS misana manokana ny momba ny fahasalamana ary ny firenena no mikambana ao anatiny sehatra iara-miasa no iantsona azy ka tsy manana fahefana ibaiko na hiditra amin'ny fiandriana ny firenena iray zany hoy ny fifandraisana iraisanypirenena voafetratra eo amin'ny fiandriana ny firenena iray ny andraikitry ny OMS araka ny sata misy azy fa tsy tahaka ny mety iverenany iheverany maro azy andramatoa radanoara julien no miresaka momba izay teo amin'ny fandraisam-peo ny ombonandrianina barjona madagasikara moa zany de membre renyre ataontsika hoe système nations unis de io zany zao institution spécialisé moa zany io zany zao hoe ny firenena no mpikambanao de rehefa misy ohatra anyireny de misy statut ô misy règlement arahana zany azy mpikambana kanefa zao zany zao a misy zavatra exceptionnel zany zao nyzana hoe mpikambanao ary ny tena de manana souveraineté ny tena ihany satria le izy a samy hafa ny organisation de coopération sy ny organisation d'intégration raha organisation d'intégration a dia ataontsika hoe entité anankiray ambony zay mibaiko ny rehetrarehetra ohatra zao ny commission européenne ny union européenne zao de organisation d'intégration de amin'io fotoana io a de misy mibaiko any ambony
de io zany marahana daholo zany zay fipetrapetraka io satria ao anatin'ny organisation d'intégration de hoe any amin'ny farany dernière étape de ny hoe abandon de souveraineté zany hoe miala amin'ny fiandrianam-pirenena fa le organisation sy ny entité zay napetraka amin'izany ohatra hoe commission européenne io io manapaka zany ao anatiny de ohatran'izany ko tsika ao anatin'ny comesasy sadaiky rahafa kelikely dernière étape ilo hoe abandon de souveraineté io fa ao anatin'ny organisation de coopération ohatrany tony OMS tony zany zao a dia misy any hoe respectueuse de la souveraineté de chaque état membre zany hoe manaja ny fiandrianam-pirenena ny tsirairay. Noho ny amehana ara-pahasalamana misy maneran-tany dia samy manana ny fepetra raisy ny firenena tsirairay avy, ohatra i Allemagne sy Angletera izao dia samy niroso tamin'ny fanaovana vaksiny kanefa tsy nisy ilay antsoina hoe esy klinika ho hatran'ny fanampanazavana. De ny ao anatin'io zany de application natao hoe règle de l'unanimité zany hoe ny rehetrarehetra zany manaika misy ny atao hoe maronisy ao anatiny a kanefany a raha mizavatra ohatra an'izao zany ohatra misy règlement sanitaire apetraky ny OMS de manaraka an'iny daholy zao zao izy mideklare hoe pandémie de manaraka an'iny daholy zany rehetrarehetra de misy fepetra raisina fa toy zany zao ohatra fotsy ho raisiko zao vaksiny zay ampiasain'ny allemand sy ny anglisy ireo tsy nanaraka étape ininy zany a tsy nanaraka hoe ese klinike ese pharmaceutike zany mbola mambolana mety amataonany ary a nefany a tratran'lay urgence sanitaire zay nanaovanazy urgence amehana de nampiasainy ampiasainy io satria hitareo zao zavatra be diaibe ny olona maty a any Allemagne any Grande Bretagne de ohatran'izay ko ny ty amintsika misy urgence sanitaire dia avela malalaka le firenena anakiray raha tsy hoe angah hoe tena hoe miopefy tena hoe hita fa zavatra tena hoe mampididoza amin'ny fahasalamam-boaka santé publique de zay izy no miditra fa raha tsika zao manana souveraineté amin'ny organisation santé publique eto amintsika fa izy zany manampy fotsiny amin'izay zavatra tokony ho ataony amin'izay hoe ampanamaivana ny fahasairanana eto amintsika de jerevo tsara fa izy déclaration officielle ny atao tena hoe hitosy reny tsy nanatrika ny OMS a izy ko nefa tsy afaka hoe hitsipaka fa nangina fotsiny izy satria raha hitsipaka izy a nefa hita fa hoe mahavontsy an'la firenena izy a de ho sarotra be mipositionny ny toerana eo manoloana n'izao tontolo zao sy na eo manoloana an'la firenena tsy credible tsony zany izy raha nitsipaka izy raha nankindray nefa izy a kanefa mirapididosy ty zavatra ty de zavatra hafa koa ohatran'izay any koa ny fipetrany de zay mahatonga azy nangina aloha zany ny o ao amin'ny règle ny OMS manko ao amin'ny Nations Unies mihitsy zany de hoe manaraka ny règle ny Nations Unies anao a afa-tsy zay domaine réservé amin'ny souveraineté sy compétence ny national. Etats-Unis no mandoa latsakemboka be indrindra ao anatin'ity kitapom-bolan'ny OMS ity rehefa miala izy dia iny ny tsy fampin'ny tetibolina ao anatiny izany rafitra izany hoetra ny fanampanazavana fa matsimbolan'ny OMS de ho an'ny firenena zay mpikambanao io nika hoe contribution volontaire ary le izy de zay mahatonga ny Etats-Unis hoe niala izy a satria mieritreritra izy fa voatotohana ny tompontsohany sy ny hoe misy hoe fitongilanana be loatra ary amin'ny sinoa fa zany keo aloha mbola resaka mbola ady hevitra ava afatra keo zay fa tsy de hoe anyna fa nataon'ny amerikana nge zany tamin'ny UNESCO e hoe niala koa izy tamin'ny UNESCO tamin'ny fotoanarony a fa fa izy verina ihany e fa azako aloha ny amerikana tena mandoa vola be diaibe ao indrindra ao amin'ny système Nations Unies rehetrarehetra zany ny ONU plus institution spécialisée plus organe subsidiaire moa zany natao hoe système Nations Unies de izy mandoa vola be indrindra ao ary ny apahefany ny incarany budget Nations Unies de ny amerikanina mandoa azy ary efa nahenany kely ary io 25% taloha de nahenany 23% de tabataba ihany ny olona fa de hoe nangina satria hoe ny amerikana ka zay tompony vola ny tompony fahefana de zay mahatonga ny sasany ko ameli ny amerikanina hoe izy ny tena mibaka an'zaosaozao fa de i moa zany a arakaraky ny politika zay entin'ny firenena tsirairay avy a amin'ny toerana misy azy ny problème am'izay zao de hoe miaina zany aloha fa matsimbola miaina zany ny action ny OMS a satria mila manery ceinture hoe mila mitsitsy misy ihanina fa de zay moa fa ny olona moa zany mbola any ambadika any ny firenena samihafa manao lobina ihany a manery manao pression amin'ny amerikanina hoe miverena satria ilaina zany iny ty izy le OMS sy ny zavatra ataony a indrindra ty amin'ny pays pauvre.
Fa mpampianatra sy mpandraharaha ny sekoly sy atetsy amin'ny SEG nanisana izay miisa 70 no nahazo ny vatsitsinjo avy amin'ny fikambanana fity ny maraina teo. Nambazana ny filohan'ny fikambanana fity Ramatoa Mialy-Rajoelina fa manana andraikitra lehibe amin'ny fanabeazana ireo ankizy hanala ny fanadinam-panjakana ireo mpampianatra ireo na dia ao anatin'ny fisian'ny valan'aretina coronavirus aza ka tokony hotohanana hatrany. Ao anatin'ny sehatra izay sahan'ny fikambanana fity ny lafiny fanabeazana ka antony jerena manokana ireto mpampianatra ireto. Toy izao ny ampahany lahateniny filohan'ny fikambanana fity Ramatoa Mialy-Rajoelina nandritra izany. Feno dia miaraba antsika rehetra, miarabanao Ramatoa Ministra, ianao talian'ny sekoly ary ianareo mpanabe rehetra. Ny antony fisian'ny fikambanana fity moa dia ny mitsinjo hatrany ny mpiarabelona ary sehatra manokana iasanay ny resaka fampianarana ka dia mahatsapa teny zahay manana dity mandray andraikitra mba anohana anareo mpampianatra mpanabe satria ianareo no mikolokolo ny zanantsika. Ka zay ny antony atongavanay androany hitondra ny vatsy hitsinjo. Ny anatin'izay vatsy hitsinjo izay a dia misy ny filosana COVID organics ho an'ny fianakavianareo tsirairay avy, ao koa ny vary 5 kilao, ny voamaina 2 kilao, menaka, ronono, siramamy, sira, ny moringa ary ny masque na ny arovava avy amin'ny association fity, dia tsy adiny ihany koa ny gel hydroalcoolika ho anareo tsirairay avy sy ny savony. Izany dia atolotra fitiavana ho anareo rehetra ary mampirisika anareo hatrany amin'ny asa mankadiry izay antsoroa anareo. Dia apetraka ampelantana anareo ihany koa ireo ankizy izay manala fanadinana satria zareo moa nitsonjovina aloha amin'izao tranga misy eto amin'ny firenena izao, ka dia mankahery anareo hatrany izahay dia mirarisoa antsika tsirairay avy. Nilaza ny solotenany mpampianatra fa zava-dehibe ho azy ireo izao fanampiana izao satria tahaka ny rehetra izay misedra fahasahirana ihany koa ny mpampianatra anatiny izao fiiboana izao. Toy izao azy ny fanazavana mahakasika izany. Ho anay hoan'ny mpampianatra mantsy izany hoe tia mpampianatry ny CEG a, tsy dia tena mbola hoe ataoko hoe zava-dehibe ho anay na azahoana satria amin'izao le période confinement zany a dia misy somary mbola sahirakirana ihany, dia tombony lehibe ho anay satria misy karazana be diabe zavatra natolony tao, dia tombony be diabe aminay ho fitsinjovana le mpampianatra zany amin'ny fiainana andavanandro le izy satria misy raha mijery, misy vary, misy savony, misy ronono, zavatra ilay mpampianatra amin'ny fiainana andavanandro daholo le izy a, manampy be diabe an'zareo amin'ny sakafo sy ny le amin'le tsy misy an'le COVID ty zao misy gel zao natolony teo koa, dia misy cache bouche fanampiana ho mpampianatra ihany zany ilainy tanteraka mihitsy zany zavatra tonga ny association fity teto aminay. Ry mpampianatra aloha ny ankamaroany misotro daholo dia mety amin'zareo ilay izy, fa misy tokoa le hoe bevoka sy ny mampinoana dia tsy afaka ny sitraka izy, na dia te hisotro ary lay olona dia tsy afaka ny sitraka an'ilay izy fa mety amin'zareo ilay izy. Fampiasa mandray karama isan'andro na journalie misa 200 ao anatin'ny orinasa Zibe kosa no anato tamin'ny asany ankehitriny taoriny nisy ny fiobohana tsy nisy ny fampilazana mialoha na fanomezana ny tombontsoa azy ireo fanajanona avy hatrany ireo mpiasa ireo mitaraina arak'izany ireto mpiasa ireto manoloana ny tsy fanajanana izony. Raha ntsika takizao ny fitarainana ireo mpiasan'ny orinasa Zibe ireo. Tena raraotiny izahay zany amin'ny mampiasa jornale anay tsy nampiasaina, dia nisy zany fifanarana nifampiresaka tamin'ny inspection de travail tao amin'ny orinasa tamin'ny 14, dia niresaka ry za ny mpampiasa sy ny inspection de travail tamin'ny talata zay a, dia hoe amerina anay hiasa androany 27, dia tonga tao zany zahay ny androany 27 a, dia nifanarana nyresahana anay tao indray a hanao sonia contrat ra vaovao hoe 5 volana miasa dia 2 volana mijanona, dia nefa zahay reto efa ela be ny asa tao, efa mataona maro eo amin'ny 20 taona, 5 taona, 5 taona zany farany ambany, tsisy contrat ndray mandeha, tsisy mitaky ihany izahay a, efa nandeha efa mitaky ihany zahay amin'le zoanay zany hoe aiza zany mba anaovana permanent anay a, dia arirarirana eny ihany, dia efa nitaky zahay efa niaraka tamin'ny syndicat, dia efa tonga tany amin'ny inspection de travail
de zao tratrany zao confinement zao de ajany zay zarary nisy any confinement zany anajanonana anay anararotana anay journalier de aiza ho aiza zany a ny toerana misy anay amin'izay ajanona hiasa zay de nisoanay tsy homeny efa tapaka ny hostisy ny knaps anay amin'izao nefa ka fanajanonana amin'ny anatin'ny confinement no nijanonanay ny asa de verina miasa zay a de karny kely ty no nomeny anay ao de afaka mitady asa hony a miverina avy ao a mitady asa zahay hony raha ohatra ka tsy anaiky an'le contrat miasa dimy volana mijanona ray volana de nandray koa izy hoe niteny hoe ny olona roanjato eo amin'ny zato ka hatramin'ny roanjato ihany ny olona horaisina amin'ny orina amin'ireo zorniarie be dibe ireo nefa ka zahay a zornalie eo amin'ny arivo roanjato sy arivo. Miantso ny tompony andraikitra mba hijery manokana ireto mpiasa mitakiny zony ireto arak'izany ireo mpiasa ireo ka eo amin'izay indrindra mangataka zahay filoham-pirenena hijery anay manokana amin'izay mpiasa zornalie ato amin'ny zibe zay efa ela be niasana ela be zay mba aiza ny zoanay aiza ny zavatra tena mba hoe hiatrehanay amin'ny fiafarahanay fa sahirany zahay mijaly izahay na ara-batana io na ara-moraly indrindra satria amin'izao a tsisy ny vola efa telo volana zay zao tsy niasa tsy nandray karama nandritra an'izay telo volana zay nefa fitadiavana asa amin'izao a tsisy mihitsiny de aiza zany mba ho avinay fa araka ny teneny tao hoe tsy mahatratra an'la fepetra raisiny zany zay nefa ka raha ny zavatra niainanay hatramin'izay a nandritra ny talohan'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo a de nara-dalàna mafeno fepetra an'le zoma mampiasa raikitra mihitsiny zahay fa nanomboka tamin'ny taona 2019 zany a no tsisy ny no nisy ny fitakiana an'le hoe mpiasa fixa mahapermanant satria nanateny zahay amin'ny hoe filoham-pirenena mandray andraikitra amin'ny hoe hijery an'ny mpiasa rehetra de zay zany mahatonga anay nahasaky nitaky an'le izy hoe hitaky an'le zoanay journalier hoe efa ela be niasana tao de nanomboka tamin'izay zany a tsy nahatratra an'io fepetra le takiana mampiasa raikitra anay io fa tsy tratra ny fepotoana avy tany tribuna centrale sy ny kianjabe ny mahamasina noho ny confinement sy ny afantarany ny fitaterana tsambo ireo fitaovana ilaina amin'ny fanamboarana izay asa vita no ankalazana ny fahaempolo taona ny fahaleovantena hoy ny tompona andraikitry ny fiadidiana ny repoblika nijery ny asa fanamboarana teny mahamasina nisy ambe folo jona no tokony ho vita ny asa ampahany voalohany raha ny fandaharam-potoana fa voalaza manazava ny mpanolotsaina ny filoham-pirenena Andriamatoa Gerard Andriamanoisoa. Raha ny eritrentsika hoe 19 juin vita tanteraka ny tribune centrale andraisana tany amin'ny 16000 plasy dia tsy ho vita tanteraka izy fa moitié hoeto vitatsika ohatra eo fa ninininona endriny eo zany dia hoentsika foana anehoana zay fankalazana zay fahina amin'ny roapolo jona zay iverenana fahenimpolo taona fahaleovantena Madagasikara zay a amboninahitra sy anyhontsika fitiavatanydrazana tsika zany de dimapolo isanjaty ny fondation fa vita tanteraka eo amin'ny resaka fondation zany de fototra dia lay lalina be ny ambany a de lay fototra ambany le semelle sy lay longrine de fa miboka miditsitsika zany zao amin'lay fametrana le pilier le structure hiakatra an'izay amin'izao fotoana zao ny atsatsany zany zao lefa vita tanteraka nzaozao nahatonga an'ilay retara de zavatra voalohany indrindra de zao hoe ny fikorotana ny tsenam-barotra sy ny resaka fitaterana ranomasina eran-tany satria raha ny eritretina atao hoe misy contener hatrany amin'ny dimapolo sy roanjato zany zao a lefa tonga raha arivo ny eritretina ho avy de misy contener tokony tonga tamin'ny entan'zareo a tany amin'ny fahadimy ambyroapolo ny volana mars amy 29 avril zao vao tonga tamatavy mpiasa malagasy 50 sy mpiasa sinoa 50 ihany no miasa noho ny fihiboana raha sinoa 13 sy malagasy 500 no tokony anao ny asa atany amboalohany hoiatrany fanazavana ohatra ka resaka vita ny zava-misy ananany entreprise de hoe afanganina le izy fa misy fitaovana tsy maintsy andrasana de resantsika ireo ohatra ny famitanany salle maromaro na ny
tontsika hoe ny coffrage métallique any ambony sambo any izy zany zao mbola misy tonga eto a anafangana ny asa fa raha ny zava-misy hoe jerevantsika eo dia zao hoe misy grille avo be ngeza be zay efa na mamita le chantier any amin'ny 50 metre any ambonin'ny tany ny avony zany efa mipetraka ireo a rehefa hiakatra izy zany vao installer ireo misy centrale béton anankiroa izy ao ndray efa hitatsika io fa miasa zay ahafahana mamokatra any amin'ny 32 mètre cube par heure any zany amin'le béton ny fitaovana efa eo daholo ny ferraillage efa eo daholo ny matiro zay eto an-toerana satria vato sy ny ciment dia efa eto an-toerana fa sisa miankina amin'izay dia ilay fatongavan'ireo ingeniera sy arsitecte chinois zany zay tsy maintsy misy mandrindra ihany famaranana miasa fanametraka fitoriana teny amin'ny sampana misahana ny cybercriminalité kosa ny antokotim nisy nampiasa tamin'ny fanambarana ny paritaka tamin'ny facebook ny sary famantarana ny antoko sy ny asonian'ny filohany mifanohatra tanteraka amin'ny fotokevitra hijoroan'ny antokotim anefa ny voalaza ao anatiny izay fanambarana izay enjehin'ny lalàna ny fampiasana ny logo tsy nazahoana lalàna avy amin'ny tompony sy ny alatra asonio ny maître eloi ratefy mahefa mijoro mpisolovavany antokotim raha tsika takzao ateo fandraisam-peo ny angomalala natali conséquence an'izay zany a de nisy ny olona zay tena lasa ohatrany hoe nakahala manokana mihitsy ny any filoa teo aloha marikaravalomanina sy ny antokotimy maro voatonona atao ihany koa zany ny rmdm tao anatin'le fanambarana zany zany hoe raha ohatra ka resahana amin'ny fomba fiteny azy tsotra zany a de hoe tena miporte préjudice ho an'ny antokotima sy ny filoa mpanorona ny antokotima ny filoa teo aloha marikaravalomanina ary ihany koa ny rmdm zany a lay fanambarana de io zany hita zany tao anatin'ilay zavatra satria hoe nisy ny osoka tao anatin'ilay izy ny fangalana zay tsy misy autorisation zany tsy misy fanekena ny antaitany antokotiko Madagasikara sy ny logoany de nisy ihany koa ny fangalarana ny sonihan'ny filoa teo aloha marikaravalomanina tao anatin'ilay izy sy ny kache ny antokotiny zay zany ny fanaovana fo zany zay zavatra zay a ary fampiasana an'izay fo zay satria naparitaka tany amin'ny tambazotra tserasera zany a le zavatra rehefa av eo akoatran'izay a de misy ihany koa zany a ny atao hoe incitation à la haine zay nahazo a ny antokotiko Madagasikara zany a sy ny filoa teo aloha marikaravalomanina ao anatin'izay eo ihany koa ny fanalambaraka ny diffamation sy ny injure isan-karazany tao anatin'izay zay zany ny antony nanaovanay ny fitoriana ho maliny fanohitra mihitsy zay mihitsy le izy mifanohitra mihitsy principe ny antokotiko Madagasikara zany a le voarakitra ao anatin'le fanambarana zay tsy ho azavaiko ale izy fa iny zany tena mbola matonto fanadadiana zany karaza mahakasika an'izay fa mifanohitra tanteraka mihitsy ary tsy na mifanohitra koa inona tsy mifanohitra rehefa tsy ny antokotiko Madagasikara nanao an'le izy a de dikan'izay zany tsy tokony ho atao tsy azo atao ny manao zavatra ohatran'izay raha rany lalàna zay le tatika hoe tsy fanaran-dalàna ao anatin'le izy le fanontaniana voalohany teo mitaky ny voany marina momba ity tsy fandikan-dalàna ity fandikan-dalàna ity arak'izany antokotimy mamiandro ny toy ny fitoriana izay napetraka izy ireo malmo izy ireo ny tompona andraikitra moa zany de efa manao ny asany a rehefa vita zany déposition ny mpitory zany hoe ny sg any antokotiko Madagasikara no misolotena azy ao anatin'le zavatra zany ny andrasanay zany a de ny ahitana ny tena marina amin'iny raharaha iny fantatsika tsara fa ny lalàna de natao hoan'ny olona rehetra zay zany ny zavatra mitranga nisy fotoana ny nisy fitorinana azo ny olona sasany tao anatiny ny antokotiko Madagasikara na mpanao gazety zany satria hoe tsy nanara-dalàna zavatra tahaka ity zany tsy manara-dalàna de ho hita eo zany hoe ahoana ny fitohizany ny fanadiadiana isan-karazany zany a io moa zany a ny tompona andraikitra no tena miandraikitra an'izay zavatra zay fa de ho hitatreo keo aloha zany mitohy an'la izy fa ny andrasanay zany de ny ahitana ny tena marina ao ambadika izy hoe iza ny olona nanao an'ireny a izava mipiratsika mbakomba taminy tao anatin'ny fanaovana an'ireny zavatra izay ny koa ny antsika mamana ny fampalalam-bovoa tamin'n'ity atoandro ity.